Ndresika dia iresaka indray ny taranja judo, izay tiana manamarika fa nisy ny fiadina ny tompon-daka ny Analamanga izay natao tamin'ny faran'ny herinandro teo a, tetsy amin'ny latsahan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina. Izy io ihany koa no fifaninana izay natao indrindra ahafahana manao ny qualification ho amin'ny fiadina tompon-daka Madagasikara izay ho atao eto Madagasikara mazava ho azy amin'ny faran'ity volana martsa ity raha tsy diso a. Efa tonga eto a izareo judoka anisan'ny manana ny maizy azy tokoa satria dia tafaverina tanindrazana rehefa avy nandeha niofana nandritry ny fotoana vitsivitsy tany a Japon dia tsy izay izany a fa iandrena ivravelona tatiana sy Kevin Andriamanuelna izay mino mihitsy afa kezao ny fiantsonana izy io satria Kevin miarabanareo menata. Miarabantsika rehetra dia miarabana any an-tokantrano. Miarabany ke. Ke ny fiantsonana io tatiana? Ke. Kevy kay tsy kely ia ataontsika resaka kely fotsiny aloha ilay fiadina tompon-daka ny Analamanga tamin'ny farany herinandro teo dia avy antsika resaka momba n'ilay fifanana izay natao narahana tany a Japon sady amoaka n'la voandalana koa ianareo minatary efa aveo nanao sushi nanaona n'ilay fifaninanana izay natao tetsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena farany teo tamin'ny sabotsy moa zany lay izy a de zany nanao fa izy tsy nanao satria izy tsy eto amin'ny tsy eto Analamanga izy ka aio fa izy ligna Analamanga fa ianao ligna iny ohatra matsiatra matsiatra ambony avy any amin'zareo be resaka tanànana ataovy ke le fitenenana reo aveo keby a falaloha tatiana aloha iresaka zany moa nanao de zaza vice championne tamin'ny sabotsy farany teo ity catégorie ina moa anao moins de 48 kilos moins de 48 kilos zany hoe qualifié anao manao championnat de Madagascar ie qualifié le nom club ino Saint Michel ayeo amin'ny samigany ie Saint Michel etosy ah parfait Saint Michel etosy tsisy judo vonoa fantapantatra ao ve hoe firifiry taona nandray anjara tamin'ilay fifaninana tamin'ny sabotsy teo amin'ny 20 mpikatrika taony tamin'ny sabotsy teo amin'ny compétition adiny dimy teo izy nisy combat de nisy kata nisy combat individuel ihany anomboka minima hatramin'ny senior fa tsisy kata fa ny kata rehefa amin'ny kagame biraki ihany no misy ny tompona fiadiana tompona ka Madagasikara de nefa n'iny isataona ihany misy ie isataona ihany satria iny ny anaovana ny sélection an'ny judoka zay mandray anjara amin'ny championnat d'afrika avy fa makakana kely izy ianao hoe combat individuel fa misy combat angaredona ngany le amin'ny judo sa misy par équipe koa amin'ny judo ay par équipe fa tsy atao de miaraka daolo de misakoloka be tsisy kosakosa ary manaona ny any amin'ny ligue matsiatra ambony any ataovy kokoa kely aloha ry zalahy any ataovy amin'ny fitenindrareo any koa ataovy tariny besle tsara ma azy ty eo valy votaka aty koa ty ohatrany tsy de mahay firy tsy akory aby ny atangetanàna aloha zany efa tonga soa ty tanydrazaka anay ary anao lasa kelikely maso averina chapon tany zay na kamarony any ohatra ny kelikely maso daholo de ohatra manangalatahaka kely nanao ana n'la dita any a japon firy andro moa zany nareo ny tany 36 jours zay ny tany 36 jours ray volana sy herinandro latsaka kely herinandro latsaka tao de mbola mahay miteny gasy mahay miteny gasy tsara inona zany ny tena hoe hitanareo hoe tompony a azonareo menata miverina avy tany aloha vehivavy no miteny voalohany raha ny tompony aloha zany de fanerasa tamin'olona be dibe nisy catégorie kely indrindra hatramin'lehibe indrindra de le fomba fanaovanzareo entraînement zany hitanay hoe samihafa kokoa amin'ny atsika aty zareo rehefa manao entraînement a de misy rehefa manao judo manko zay de misy hoe rendez-vous formana combat ny zareo be dibe mihitsy zay ary isan'andro atao isan'andro ary zareo rehefa manao entraînement de isan'andro maraina ambodatami a de ariva miazakazaka de ohatra zay foana isan'andro latsinainy hatramin'ny sabotsy de le fomba fanaovazareo entraînement zay zany hitanay de hitanay hoe tombony hoaninay le izy satria rehefa tia Madagasikara zay manao entraînement de indro isan-kerinandro larobia sabotsy satria izay no mahafaka ny be sy ny maro de zay
Rehefa nena tsika. Rehefa nena tsika, izay mantsy dia misy endaka.